Izy zegny na vadina rehetra izy nisôngo ndraiky vadiny zandriny igny izy fa tsy tia sôngo ndraiky vadina an-tragno. Zegny hoy izy. Rehetra zaho izy nisôngo vadiny zandriko ty hinigno izy, zaho izy tsisy tia sôngo vadiko an-tragno fa za mila mahazo sôngo amy vadiny zandriko igny fo rehetra zay hoy izy. Donc izy ka izy tia sôngo igny, izy mandeha misôngo misitriky, izy mandeha misôngo vadiny zandriny igny. Io fo zegny ataondreo rô misitriky rô mandeha misôngo, mandeha misôngo, mandeha misôngo. Hitanareo amy donia zao ty tegna fa tsy hainy marigny azovy olo mety koragnina fiaignanantegna, azovy olo mety taraignan-tegna fiaignanantegna. Tegna hoe zegny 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 le hanitra mety alaintsika zegny amle raha. Izy io zegny tegna hitako koa des fois tsy midika fa izy igny olo io araiky amy-tegna hoe ke afaka confier-ntegna fiaignanantegna. Amina maray par exemple anareo zao ty anao ndraiky olo araiky lio araiky aminao tsy fankahazo, possible zegny le raha nitantarainao jiaby io zegny mety tsy voatanandreo koa. Raha karakaraha zegny soit zegny misy le fitaka. Zay zegny koragnanakahy anazy, za misy histoire tantaraiko aminareo eto. Mandalo amy tsaiky viavy araiky. Raha zegny lomoaly vraiment ni choqué za. J'espère que tsy zaza araiky mba ho choqué amle histoire. Franchement ataontsika ake ny koragna. Enfin bref, on va commencer. Karaha igny atsika tsy midoko ela fa matetiky olo va mahay zay ty ato magnefa connexion. Oh, pardonnez. Pardonnez ako anareo magnefa connexion, mais des fois aussi zay magnano lavitra, il faut nous laisser un peu hein, mba mitandre la musique, voilà. Mais bon, nianty ataontsika malaky izy aloha. Bonjour Clara, coucou Zoé Miller, bonjour beauté naka, merci. Bonjour Zoé ma chérie, ça va? Boka nanao course, toi-même tu sais. Ah, c'est pas facile, mais courage hein. Coucou Mina Makin, ça va? Doula, coucou, comment vas-tu? Angela Valdez, bonjour. Bonjour Nathalie Mada. Bon, alefa koragna. Misy tsy haiko viavy aroe mpiravavy. Mbala histoire n'olo mpiravavy koa izy ty. Voilà, raiky voalohany tantaraiko taminareo fa elaela tô tsy ela igny. Karaha zay koa zegny histoire n'olo mpiravavy. Fa raiky ty koa zegny olo aroe mpiravavy. Ke rô zegny samby manambady. Araiky zoky zegny fa 26 ans, izy manambady, izy misy vady. Araiky 21 ans ty koa zegny, izy koa zegny izy manambady. Dikan'izay zegny rô zegny samy manambady, zoky ndraiky zandry. Ke araiky 21 ans ty zegny misy problème agnatin'ny vadiagna anazy. Tandrignasanareo tsara histoire ty fa za zegny mba tiako zegny atsika jiaby miaraka mandiny comment est-ce possible en fait. Voilà. Ke irô zegny samy manambady, ke araiky zandry zegny misy problème amy vadiagna anazy. Araiky zandry misy problème amy vadiagna anazy zegny, izy zegny nandeha nitretry amle zoky, c'est normal. Mahazoky anao baka zandrinao koa avy mitretry aminao resaka vadiagna, surtout zay le vie de couple, tout ça c'est pas facile. Ndraikindraiky zay anjarantegna zoky zegny magnamia conseil ny mety amiantegna. Bon, izy navy izy mivogna za ndraiky ramoseko karaha zegny, karaha zegny, karaha zegny, karaha zegny, ke asa nino hevitry mety amianao za. Ho izy tamy zokiny, ho araiky zo araiky zandry ty. Avy lanin'ny zokiny fa ambesa za ndeha koragna amy ramosenao. Za ndeha andamigny anareo roe, ambesa za ndeha koragna amy ramosenao. Oui, salut, salut anareo fanaro fa anareo mahay koa fa mi-commence, faut pas même. Voilà, là je suis très inspirée comme ça. Izy koa niany tapaka inspiration ny avanareo ato niany de vita koragna fa hainareo raha jiaby. Bonjour, mbola tsara atsika jiaby. Voilà. Avy la efa mbesa zany de andaminy koragnana problème nareo io. Mahazoky izy zegny, izy nangala zegny les responsabilités en tant que zegny izy zoky amindreo roe. Avy la zany de ramosenao agny. Ok, volagnina araiky zandry. Ambesa amin'ny tragnonaka ato eto za volagnina araiky zoky fa za io andeha amin'ny ramosenao agny andeha hikoragna aminazy. Ke araiky zany iny zegny nidoko tamin'ny tragnony zoky iny tao zegny niambiny izy nandeha tagny. Merci pour les cœurs les amis, merci beaucoup pour les cœurs hein. Merci. Izy igny nandeha tagny araiky zoky igny zegny nandeha tamin'ny lelany tamin'ny vadiny zandriny tagny zegny nikoragna andaminy rô zegny. En arrivant là-bas là, Izy olo tokony andeha andaminy zandriny igny navy agny. Nanjary rô ndraiky nanjary nisongo. Est-ce que azonareo koragna? Donc grande sœur igny zegny tokony andeha andaminy. Problème ny vadiny zandriny nandeha nizahavany i vadiny zandriny igny agny. Izy navy tany ndraiky rô nagnano songo, nisongo tagnabo fandriagna, izy zay navy tô igny zegny, direct zegny tsy digniny zegny nahita tsy haiko zegny hoe nahita lehilahy aty mitsangana raha jiaby patati patata, direct rô igny namango. A anao zoky igny andeha hagny, andeha handamigny zandrinao ndraiky vadiny, anao ndraiky navy agny anao nisongo ndraiky ndraiky vadiny zandrinao igny. Est-ce que azonareo koragna? Nisongo rô igny pas framponnement de ça. Le mougouli de ça même qui était là-bas. Vita songo igny. Izy nody tan-tragno. C'est normal baka izy nody parce que zandriny igny niambigny izy tamin'ny tragnonany tagny. Avy lagniny zandriny karakory koragnanareo tagny. Avy lagniny tamin'ny zandriny fa raha jiaby fa réglé. Anao kaza miasa loha fa anao mipodiana amin'ny tragnonareo agny. Ah ok, volagny zandry parce que raiky zandry zegny tsisy raha doteny. Izy zegny tsy miahiahy fo eky fa zokiko nasaka andeha hoandry ndraiky ramoseko alors que izy nitavandraiko andeha hi-arranger problème naka ndraiky ramoseko. Ireo zegny samby misy ramosendreo. Araiky zoky manambady, araiky zandry manambady. Izy nisongo vadiny zandriny indraiky igny nanjary isan'andra zegny. Izy zegny na vadina rehetra izy nisongo ndraiky vadiny zandriny igny izy fa tsy tia songo ndraiky vadina an-tragno. Zegny hoy izy. Rehetra zaho izy nisongo vadiny zandriko ty hinino izy, zaho izy tsisy tia songo vadiko an-tragno fa za mila mahazo songo amy vadiny zandriko igny fo rehetra zay hoy izy. Donc izy ka izy tia songo igny, izy mandeha misongo misitriky, izy mandeha misongo vadiny zandriny igny. Io fo zegny ataondreo rô misitriky rô mandeha misongo, mandeha misongo, mandeha misongo. Poko amindray problème latsaka. Ino ny problème nandalo? Viavy ty navesitra. Ke viavy ty mavesitra io tsy mavesitra amy vadiny an-tragno fa mavesitra amy vadiny zandriny. Agny zegny le souci amy le histoire ty. Ke izy amindray zay nandeha dokotera, fôtony voilà nandeha nitsapitsapegna kibo ty, dokotera nivolagna taminany anao mavesitra jumeau, hoe izy mitondra tsaiky hambagna zegny agnatin'ny kibonazy. Ke i viavy ty amindray mivolagna, za io andeha hikoragna amin'ny vadin'ny zandriko parce que vesitra ty ninany, za andeha hikoragna aminazy, za hizaha ino décision-nazy. Lô zegny irô io zegny raha io zegny ataondreo amy tahaizagna zandriny ndraiky amy tahaizagna vadiny, ça veut dire que vadiny an-tragno ndraiky zandriny tsy au courant feky izy misôngo ndraiky vadiny zandriny. Izy igny amindray nandeha nagnantogno lehilahy io tagny, zegny problème e, atsipitsipy hely ny fagneva tsô tsy hitanareo tsara sôranaka voilà. Et donc izy igny zegny nandeha tagny izy nivoagna karaha ty, ah hoy izy fa zaho izy mavesitra, ke za io mavesitra tsy haiky hambagna, karakôry souci latsaka hoy izy tamin'ny vadiny zandriny io. Moa hehehe niala pany lehilahy. Zay raha ambarako anareo eto isan'andra. Ha anao foagnan'ny lehilahy tout de suite eo. Ny foagnan'ny lehilahy ty tout de suite teo. Volagnin'ny lehilahy io adosoa. Tsy raha izy mitondra zo, izy mivolagna amy viavy io amy zokiny amy zokiny vadiny. Adosoa hoy izy fa zaho izy tsy angala responsabilité-ny io. On peut faire ça. Ah, lera nisongo i viavy igny tary ndraiky, tsisy problème tamy lehilahy. Navy amindray vesatra, izy mivolagna fa adosoa tsy haiko. Ke i viavy io zegny tsy mila agnadoso tsy haiko parce que tsy haiko aroe agnatin'ny kibonazy. Tsy haiko aroe. Izy nivolagna za tsy tia agnadoso izy ty hoy izy parce que voilà Dieu m'a donné deux enfants là. C'est vrai que Dieu t'a donné deux enfants, hein. Mais la manière même que toi tu as eu les enfants là même là, c'est dangereux. C'est ça même qui est grave. Ke viavy ty tsika mivolagna azy io magnontany fa ino zegny ma décision mety alainy. Est-ce que izy mila mamoasa amy vadiny ny la vérité ndraiky amoasa amy zandriny sa izy agnasitriky izy io jusqu'à tsy haiko aby io miboaka. Fa imaginons tsy haiko aby io zao miboaka mandeha mangala soarany photocopie-ny vadiny zandriny ary karakory ny affaire. Hein? Karakory ny affaire. Zay koa ny volaniko aminareo ry havako aby e, ataoko résumé ho an'izay navy tafara, zay tsy naharaka, ka regny anareo maharaka. Zegny aviany za mivolagna jour ty ry havako aby. Anao koa nisy problème agnatin'ny vadiagnanao ao, koa fa tsy navoareglenao tompony, anao feky mahay décision alainao, anao miala fa jour ty anao andeha tantarazigna amin'olo, olo magnano mitsangana andeha reglazigna amy vadinareo agny, ireo magnano io e. Nefa olo aby olo io araiky, zoky sy zandry mpiravavy. Izy nivolagna tamy zandriny, ambesa eo zaho izy, za andeha régler problème-nao. Bon, ataoko résumé amin'olo navy tafara. Ty misy histoire e, ry havako aby navy tafara. Ity zegny misy tsy haiko viavy, zoky sy zandry. Araiky zoky 26 ans, araiky zandry 21 ans. Ireo samy manambady. Ireo samy manambady. Fa araiky zandry zegny misy problème amy vadiagnananjy. Zay bôka atao hoe agnatin'ny vadiagna io tsy ialany souci. Ke izy amindray mahazandry izy nandeha izy nitaregny tamy zokiny. Izy nivolagna tamy zokiny, zaho misy problème ndraiky vadiko. Avy lagniny zokiny fa ambila zaho, za andeha hagnantogno vadinao, andeha hiarranger problème-nareo io. Ok, volagnina araiky zandry. Lôsy boky araiky zoky igny nandeha tagny. Nandeha tamy lehilahy io tagny. Nandeha niarranger problème ty. Tsy ny arrangement ny problème ny nataony tagny fa izy namelatra raha nany, ireo igny nisongo nagnano songondreo masiro, poko vita, tsy nampoiziko izy zany avy tagny igny ndraiky nanjary za tafisongo izy. Mama. C'est grave. Non, za kajy donia ty sérieux ry havako aby. Za nanjary navozo donia ty, mama. Ha! Izy igny nivolagna, izy igny amindray navy boaka tagny zandriny nagnontany izy. Karakory ma koragnanao ndraiky ramoseko tagny? Voareglenao ma problème-nay igny? Izy nivolagna tamy zandriny, oui, t'inquiète pas, le problème est résolu. Tout va bien, tsisy problème eky, anao afaka mody amy tragnonareo agny. Igny amindraiky ny, ah, merci edy zoky eo izy. Ke izy amindray rehetra izy nandramagna vadiny zandriny igny, voilà. Rehetra izy nandramagna vadiny zandriny igny, izy fa tsy tia songo vadiny tantragno. Le araiky zoky zegny. Zegny ka amy raha nambarany. Rehetra izy zany nisongo vadiny zandriko izy, za fa tsisy tia songo vadiko an-tragno. Izy ka vadiny an-tragno zay magnantogno izy atsika hagnano izy mivolagna fa izy tsy marary, izy tsy en forme, lohanany mangana, izy zay mahita excuse midi 14 heures. Izy amindray izy ka izy tia songo igny izy zay mandeha milogno amy lehilahy reo misongo, reo mandeha misitriky, reo magnano cinéma ndreo, reo misongo, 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 misongo. Mandria fo araiky zandry. Mandria koa vadina araiky zoky. Izy io ne tsy zandry fo ny voafitaky. Jusqu'à vadina araiky zoky baka voafitaka koa. Parce que i araiky vadina araiky zoky tsy au courant, zandry tsy au courant. Ke problème amindray baka navy amin'ny histoire ty. Problème amindray zay le zoky ty zegny jo ty mavesatra amy vadiny zandriny. Izy mavesatra io koa tsy mavesatra tsaika araiky fa mitondra tsaika roe. Mavesatra hambagna zegny le zoky ty. Zegny le souci amin'ny raha mandalo déjà. Déjà baka anao nisongo vadiny zandrinao wala vadiny zokinao, moi je trouve pas ça bien. Ça ne se fait pas. Voilà. Na nino circonstance, oh na lehilahy igny hoe namody lakile tragno, oh lehilahy igny miforcer za. Tsisy olo miforcer antegna agnadio silipontegna zegny. Na toa anao nagneky, par exemple anao zao tafandry amy vadiny zandrinao wala vadiny zokinao, tsisy olo niforcer ke adosoa silipo io. Anao andeha hagnano zegny, dikan'zegny hainao fa conséquence nany igny tsy maintsy ho grave. Ke izy amindray zao ty mavesatra igny, dokotera nivolagna anao mavesatra hambagna. Lôso izy igny nandeha nikaiky lehilahy vadiny zokiny ty. Lôso izy nandeha nikaiky vadiny zandriny io. Ah, za mitady anao lôso rô igny nikoragna. Zegny problème. Za io mavesatra e, hoy izy tamy vadiny zandriny. Za mavesatra ambagna. Ah, volagniny lehilahy ty izy niala pa. Izy nivolagna za adosoa izy. Adosoa fa za tsy hiditra engagement amizegny. Eo boka hitanareo fa lehilahy tsisy pitié. Atsika viavy fo mbola misimisy pitié amindreo io. Ya, atsika viavy fo. Ha? Atsika viavy tegna nibodraba. Amy resaka relation ty. Izy niala pa, betibetiky izy niala, izy mivolagna adosoa tsy haiko fa za tsy hiditra engagement amizegny. Zo amindray viavy ty mitsapopa, izy ty koa izy tanako, lera avy miboaka ho izy lera 9 mois a lera 9 mois io koa fa tampitro izy tsy haiko ty boaka, tsy angala photocopie ny sorany babany ary a mangala sorany babany ary mangala sorany vadiny zandriko ary photocopie io amindray nidiran'andra tsy maintsy haindreo fa izy ty zany kare any ke viavy ty tsika mivolagna zao sanganegny. Qu'est-ce qu'elle doit faire? Quel conseil les gens peuvent lui donner? Maman, c'est très compliqué, hein? C'est très très compliqué. Un même coach même là, même coach Amonchi, elle a dit que ça dépasse mes compétences. Tellement que l'histoire est vraiment digne d'un film, même, je sais pas, même, c'est même plus des films de suspense. Ke karakory fandinianareo izy? Parce que za koa izy volagna zegny amy zandriko, hein? Za koa ivolagna zo amy zandriko, tsô zay roboka fihavanana. Za ka volagna zo amy vadiko, tsô vadiko hiala za. Mais ma chérie, ça c'est une question qui se pose même pas. Question karaha zegny tsy ça se pose pas e. C'est normal izy koa zo ty zandrinao omeloko aminao. Parce que zandrinao ny confie fiainana anany jiaby aminao, momba vadegna anany jiaby. Anao nagnano andeha arranger ferandreo igny keka ndraiky anao tagny nandeha nisongo vadiny. Izy igny kaza mahay tsy basy nanao nisongo vadiny, anao koa mavesitra amy vadiny. Karakory ma ataony tsy omeloko aminao déjà. Ary ramosenao atahoranao fa tsy ho amialanao. Izy donc lehilahy vraiment lehilahy mbola hein? Mbola raiky mandefitry be donc izy idoko ndraiky anao fa koa lehilahy hava izy agnanaovagna raha karaha zegny. Izy tsy midoko ndraiky anao. Izy tsy midoko ndraiky anao. Sady tsy maintsy ho avy zegny baka izy tsy maintsy ho avy sarabady roboka ny fihavanana ndraiky rahavavy igny. Parce que rahavavy igny tsy andeha hi-accepter ke za ela jiaby igny nitantara fiainana anakahy vadegna anakahy aminao nitavandranao andeha nisarranger zay igny ke eka ndraiky anao igny tany andeha nisongo vadiko atan za igny mandre ato. Han tsy raha indraiky rô nisongo io na izy fa nambarany izy fa tsy nisongo vadiny tany tragno feky izy koa fa nandramagna i kabarony vadiny zandriny tary izy fa tsy tia misongo vadiny izy ka vadiny titosy izy mivoa izy kajo lohanany mangagna ô tsy haiko zegny hoe ô za avy règle izy feky mahay mamorogno vandy ataony. Karakory fahitanareo raha karaha zay, mes chéris? Ah, zay koa volaniko aminareo donia ty gana est dangereux. Jo tiako aminareo e conseil fo ndraiky zegny hanatra ka ataoko fa nisy problème agnatin'ny vadiagna koa ataoko fa tsy voareglen-tegna tompony sitrana antegna mangala valise miala fa jo ty favozoagna olombelogno tegna hoe favozoagna fa tsy hay marina zao bolo mety tantarain-tegna problème ny vadiagna han tsy hainao zovy misy olo zao ty ankoragnanareo problème ny vadiagnanareo izy devanao izy vao ah mampalahelo drako e courage fo anao ambadika anao izy mitokiky anao ambadika anao izy ma regninao feky hitanareo raha nandalo irevako aby e hanitra fo igny hitanareo boka raha ndraikindraiky mandalo amin'ny fiainana ty izy iny koa mbola tsy nandalo amin'ny fiainana antegna zay karazagna tsy mino fa izy io ndraikindraiky aza miampy izy nandalo ny konkongo varavarana anao vo mimino raha mandalo igny. Tegna grave be zegny izy zegny tsy tiagna doso. Pourquoi izy tsy tiagna doso? Parce que izy zegny tegna hoe le magnano avy baka zany ihany koa tsy ho tianareo fa c'est pas grave. Tegna tsy tiana agnadosoagna raha izy agnazavaiko aminareo izy zegny tegna islam be. Viavy io zegny islam be mijoro mantsagna sy hariva hein magnano hein mivavaka vraiment mivavaka voilà même c'est comme ça même hein raha karaha igny raha vitany. Moi je vous dis, l'habit ne fait pas le moine. Zay raha nivolagniny hoe zaho izy tsy mety amy religion-nay magnadoso tsy haiko zaho izy olo mikosoaly be zaho izy une vraie musulmane. Moi je vous dis, il faut faire attention hein. Za ny avy nagnano vidéo teto fa elaela nivolagna raha karaha zegny. Maro volaniko olo ndraikindraiky mahita antegna tia magnano sanjy jupe, magnano short, hein, volivolagnin'olo parce que ireo magnano robe lava, ireo magnano voaly amin'ny fiaignanandreo agny. Ankamaroazany volako navy nambariko anareo teto, ankamaroaza reo agnatin'ny voaly igny mahamendreo fô sitrikindreo agnatin'izy. Navy nambariko anareo teto raha zay. Natoa za mivolagna zay misy dikany. Misy dikany. Misy olo magnano toetry karaha io. An? Ireo magnano agnatin'ny voalindreo io, ireo olo mahita reo, mashallah, mashallah. Tsisy raha mety raha agnatin'ny loha ao. Ambilafo zay aty ndraiky shortinay e, ndraiky za boka tsy olo mpagnano short fôko fa ndraiky robe sandrinakahy aty, ambilafo za critiquena. Misy ka regny reo agnabon'ny voaly igny ka mo micritique, navy nataoko vidéo spéciale raha zegny teto. Navy nataoko vidéo spéciale. An? Misy namagna sanany gasy karaha antegna eto amy tany araiky naviantegna boka Madagasikara agny, ville araiky naviantegna boka Diego agny, nianty reo navy andafy eto nagnano sheha, an? Magnano voaly, an? Abako avy mipetraka mivolagna olo eto. Anareo koko minafiky misoalata, tsara fo za tsy koragna araiky ndraiky anareo. Hein? Ireo miely fa parce que ireo porte le voile, ils sont les bonnes femmes mariées, parce que ireo porte voile, c'est les meilleures des femmes. Navy nataoko vidéo teto raha zegny, mbola tsy vita règlement de compte n'igny, mbola tohizako eto. Voilà. Mbola tohizako eto. Ha? Ireo misy magnano karaha io. Après amindray antegna ty tsy magnano voile ty, io hoe musulman tsy miporte voile. Chacun fait comme il veut. Anao koa miporte voile, mashallah pour toi. Hein? Misy baka olo miporte voile, hein? Fa agnatin'ny fondreo tsisy raha mety. Hein? Raha ataondreo agny tsy vitanao. Raha vitandreo ambadika agny tsy vitanao tsy miporte voile igny. Misy koa magnano karaha zegny. Misy fo olo mahita reo milalagna karaha igny, ah mashallah tsy haiko viavy ity, ah ça c'est une bonne femme mariée, parce que hitandreo fa tsy haiko viavy igny abony voaly, hein? Nefa ndraiky izy haligny izy agnabony pool party, hein? Tsy volagnin'olo. Fa antegna ty agnabony, hein? Agnabony sandrisandrin-tegna ty, io e drako, ah, ah raha io e. Anareo atsika ty olo fankahay. Ah! Anareo tsy mihevitra za amy tany misy za eto ka za tsisy raha haiko. Ah! Anareo tsy mihevitry. Ya, tsy anareo mihevitry. Zay mbola tsy vita, za boka olo za boka rancunière. Igny mbola tsy vita igny. Mbola tohitohizako lalindaliny igny amina mare tetry lohanaka. Za fa miprofite magnampidipidriky ny naka eto, introduction, développement, conclusion eto. Hein? He! Nagnano ny volavolagna za. Hein? Nagnano volavolagna za nareo tamizany nisinisy problème igny, ndraiky olo niarako igny, hein? Io hoe zegny hoe anareo porte voile amin'io, hein? Nefa nareo koa mbola magnano ditry fô ambadika igny. Misy olo mivolagna anareo eto, hein? Soit disant nareo, ah mashallah, oh zegny hoe, eh. Vandy to, vandy fo. Aza mideriderange za ty. Anao koa ny porte voile, tant mieux pour toi. Tsy midika ke olo tsy miporte voile, olo tsy mahay, tsy mety atao vady. Tsy midika ke olo tsy magnano voile ke oh mila magnano izy zegny hoe jusqu'à ty. Tsy midika antegna tsy magnano igny ke tsy magnaja religion zegny. Hein? Ino mavarany ndraikindraiky zay raha mba tiako antonegnanareo eto, ino mavarany ndraikindraiky anao magnano voaly après amindray anao haligna anao agnabon'ny pool party. La journée anao agnabon'ny voaly, haligna anao pool party tsy agnabon'ny voaly. Maro olo magnano raha zay tsy volagnin'olo. Antegna ty ndraiky tsikotsikoen'olo koa fa magnano sanjisanjy io hoe raha robonany ry e, robonakahy ty koa no mety tsikininao e. Olo koa fa ny porte voile zay tsisy olo ny forcer ireo ny porte voile. Io sitrika fon'olo tompony choix-n'olo personnel ny porte voile io. Magnano robe lava jusqu'à jusqu'à mifômoko kiraro ary. Ah, iny ndraiky ny tsy tiako aminany io. Moi, je respecte les gens, hein, magnano sandriny musulman. Moi, je respecte ça. Fa misy toetry ny olombelogno ireo magnano soi-disant porte voile, magnano zegny hoe ireo mi se permettre micritique olo tsy magnanognano sanjy karakara ty, hein? Navina voisin raha zegny anareo, fais attention, fais attention, parce qu'on se connaît. Iny tsy raha vita tapaka, tsy mahay iny vita ia anareo amindray ingy he. Olo mahita anareo igny he, mashallah hoe zegny hoe tamiko antegna maregny raha vitanareo ambadika any tsary vitantegna, an anareo magnano tegna amy exemple fa oh, olo te olo porte voile tegnany les femmes mariées, les bonnes femmes mariées. Qui vous a dit ça? Il y a beaucoup aussi, hein, agnatin'ny olo miporte voile io ndraikindraiky, agnatin'ny viavy miporte voile ndraikindraiky, tsy jiaby fa misy ny magnano toetry tsy manjary agnatin'ny voilendreo. Reo magnasitriky ny afikindreo jiaby or reo magnasitriky ariandrandreo jiaby, ny vitandreo tsy vitanao. Ah, tu reo raha io hoe ndraiky maillot de bain ty e, ma raha io hoe ndraiky sa adrako. Za tsy niky nahita olo atao forcé po miporte voile e. Hein? Fa nareo tianareo ataon'olo mashallah mashallah. Zegny ny tegna entiko aminareo ndraikindraiky. Tianareo nareo volagnin'olo mashallah. Oh, ça c'est fierté de ça. Fierté nino? Nareo ambadika any koa raha ataonareo jiaby igny, olo koa nahaiza igny, olo mbo mivolagna anao tsy mba nambadianay zanakany. Ia, fa izy edy ninakahy zegny. Za bo izy fa niboaka. Za tsy raha maro, za tsy raha midikatoire zay raha fa misy raha tiako volagniny. Volia, toujours micritique olo tsy miporte voile. Parce que anao igny miporte voile. Anao igny baka volagniko zay, anareo igny hoe. Misy aroe telo anareo igny volagniko. Koa fa mahita antegna ma tsy magnano a Madagascar e, he raha io e, oh ma Anareo ma niforgena porter voile, porter robe lava ty. Anareo niforgena. Tsisy olo niforgena. Fa io chacun son choix. Tsy midika ke za zio tsy nagnano robe lava ke za viavy tsy mahay magnaja religion ke oh za viavy tsy mety atao vady. Ndraikindraiky misy olo reo mandeha mangala viavy tsy miporte voile, ndraikindraiky hitandreo mety atao vady toy zay olo araiky ary miporte voile. Za nagnambara to za tsisy problème amin'olo miporte voile, fa le rô igny tia micritique parce que antegna magnano sanjy tsy mitovy indrô, ahitandreo koragna gauche droite, gauche droite, gauche droite. Ireo mipetraka mivolagna anao rehetra marandraigny to tsy jalinareo tsao tsy mandeha. Ka fa tsy digninareo agnatin'ny voile io tegna boaboaka li fagnevanareo tianareo atao lisseur, tianareo boaboaka atao coupe carré, tsy haiko zegny hoe atao bouclette. Adosoa akendriky. Ia? Anareo mahita za zao karaha ty tsy hainareo aby amina mare. Hein? Tsy hainareo amina mare za zao ty asa hoe, hein? Za niova décision amina mare poko za hagnano, hein? Za vognona hagnano voile. Ia? Mbala ho avy fo zegny. Fa io chaque chose à son temps. Raha jiaby zay fa agnatin'ny lohantegna aby. Ah, na maren-tegna ty, ah, mba hiova, hein? Mba hagnano sanjy, hein? Rabe. Mbala tsy tara, tsisy andra mahatara izy. Fa io zay tsy atao forcé. Ireo mipetraka mivolagna anao ta, regarde moi ça. No anareo minoa anareo eto, hein? Tsisy olo tsy mahay toetrinareo. Ah! Anao mivolagna re any, ma eko e, ireo agnatin'ny voalindreo igny, he kabaro. Anareo tsy mahita défaut nareo ny agnatin'ny voile io, parce que vous vous croyez puissante. Anareo agnatin'ny voile, vous croyez que vous êtes puissante parce que vous portez le voile. Anareo efa tous vos péchés là sont pardonnés. Fa zay aty zegny, zay zegny mendriky, hein, ambanimbaniagna, oh, io hoe regarde avec ces tenues là, les... Faut pas nous énerver ici. Atsika fankahay, atsika fankahay, fankahay tsara koa. Tanareo nareo nisy ny bloqué-ko, na tsy raha rerenareo jery. Bloqué-ko. Oui, justement, samby olo amy décision anany tsy na bekerte. Justement, fa tsy azoko zegny lerô zegny tia hagnano porte voile antegna ndraiky ahitagna koragna. Midriky agnatin'ny koragnanakahy ty boka iresaka voile zay. Parce que viavy olo musulman be, izy tafagnano raha karaha igny amy vadiny zandriny. Fa hainy zegny fa péché. Izy amindray vao fa za tsy tegna doso tsy haiko ty fa tsy mety amy religion nakahy. Za olo musulman mivavaka be. Ouais, mais c'est trop tard. C'est trop tard. Soit izy mangala risque magnadoso tsy haiko vadiny tsy au courant. Ouais, mais vous savez, misy commentaire hitako nandalo tao nivolagna fa koa za place-nany adosony tsy haiko io. Après amindray zandriny tsy au courant, vadiny tsy au courant. Mais misy raha tsy dinianareo amina mare. Tôt ou tard, ça va se savoir. Tôt ou tard mbola misy fo preuve aiazandrozo. Mety, hein? Mety hoe ke tsy boaka amin'ny viavy io fa mbola hainareo baka donia ty e malamatra. Le monde est petit. Zegny aviany raha karakaraha zegny aminaka, c'est dangereux, hein. Vous, il y a des gens, misy olo koa tsy mavozo misoma avec le feu. Eh. Ça, c'est des jeux très dangereux. Très, très dangereux. Antegna tsy mahavita misoma amy raha karaha zay. Izy koa zandrinao na zokinao avy mitantara aminao problème naka ndraiky ramoseko karaha zegny e. Tsy anao afaka mandeha mikoragna amy ramoseko. Raha fataon'olo fo boka zay maha olombelogno antegna. Lôso ndraiky anao zoky igny nandeha agny. Anao nava ndraiky anareo nanjary nisongo. Ah, nazarivagna. Zanaregny zao hoe Zagnahary eo za. Ino koa raha karaha ty? Izy amindray izy nisongo vadiny zandriny indraiky igny izy mila misongo hagny fo. Izy fa tsy mila kabarony vadiny fa izy mila kabarony zandriny tarifo misongo izy. Jusqu'à nanjary tsaiky. Voilà, maintenant la dame, elle est enceinte des jumeaux. Maintenant là, on va faire quoi? Maintenant là, ino amindray raha andeha atao? Vadinao an-tragno maregny zay tsy maintsy ialanao fa. Hein? Izy tsy maintsy ialanao fa. Tsy haiko feky doko izy lehilahy raiky tegna gentil de gentil, ouais, soi-disant compréhensif. Misy olombelogno mety compréhensif fa misy, il y a des cas où on peut pas être compréhensif. Misy situation anao mety afaka mahinakinika olo fa misy situation anao tsy possible anao andeha hinakinika olo igny. Parce que olo igny mihitsy nandeha ni-créer problème igny amy tany quelque part tay. Asa azonareo koragna. Bien sûr, un jour ou l'autre, tout ça va se savoir. Zay ne volaniko aminareo ne la vérité io ne mandady vo miboaka. La vérité zegny mangala l'escalier vo miboaka. Le mensonge zegny vandy igny malaky. Fa andra raiky la vérité mbala miboaka fo. Ça va s'éclater au grand jour. Nahita chirony izy, oui, mais quand même avec vadiny zandrinao, c'est chaud quand même. C'est chaud. En plus rô tsisy problème, rô olo koragna araiky, fa mitantara fiaignanandreo jiaby, fa tokisan'izy edy baka nagnantognany zoky iny ty nitretre problème nany ndraiky vadiny io tagny, mahazandry izy mahazoky araiky be ty. Lôso izy mbola 21 ans boka araiky zandry nanambady jeune. Donc c'est normal, à 21 ans zegny anao nanambady jeune, jerinao mbola midriky miboaka, anao zegny tsy maintsy besoin conseil n'olo maventy et tout et tout. En tant que c'est ta grande sœur, c'est normal. Izy nagnantony grande sœur anany. Izy vao za misy problème grande sœur e karakory karakory karakory. Ah, volagny zoky tsisy problème, za andeha régler zegny amy vadinao. Hely izy navy tagny, elle a bien réglé cette affaire là. Izy navy tagny règlement de ça même, règlement même dans le côté mougli, le framponnement de ça. Eh, maintenant faut avoir peur, hein. Mavozoa tsika ty fa tsy azo ty ah. Azovy zao ty olo mety mety koragnana fiainana antegna même tegna tsy mahay. Fa grave donia zao ty. Vraiment, c'est triste quoi. Oui, c'est triste. Mampalahelo zany. Malahelo za déjà, malahelo viavy ty parce que za malahelo malgré que izy nagnano erreur. Antegna malahelo fo parce que izy misy tsy haiko ambina agnatin'ny kibonany. Déjà ça. Fa antegna koa zay mahinakinika le zandriny nitrahiseny. Parce que sa sœur, elle se sent trahie par rapport à ça. Za koa malahelo vadina antragno ao mankatia izy ao koa. An! Gentil aminany vadina raiky zoky. Mankatia izy ao gentil aminany mikarakara izy tsisy problème. Zay anie volaniko aminareo. Ndraikindraiky anareo volako agnatin'ny vadegnanareo tranquille eo fo misy masiaka avy mamotipoty fiaignanareo jiaby. Zay ve za vao aminareo chez toi no mi-existe. Nataoko lomoany volagna zegny ampodiko niany koa. Chez toi no mi-existe. Tegna mi-existe be zo. Ya! Izy volako aminareo zay tegna mi-existe. Izy tranquille io fa fe. Ha! Kabaro. Règlement total marigny. Non mais mampalahelo les situations ary les situations zay tellement compliqué. Karakory ataony pour sortir de là? Karakory? Anareo zao koa tamin'ny place-nany karakory nataonareo pour sortir de là? Hein? Anao nandry ndraiky vadin'ny zandrinao. Anareo nisongo ata zandrinao mandria fo tsisy raha hainy. Vadinao an-tragno koa tsisy raha hainy. Jusque anao navesitra. Anao amindray navesitra hambagna. Anao nandeha nagnantogno vadin'ny zandrinao anao nivolagna za ty mavesitra e. Vadin'ny zandrinao mivolagna aminao. Ha! Za tsy mila ady soa. Ha! Lehilahy raha malaky miala pa. Antsika viavy mbola tsy maharaka. Antsika viavy mbola raiky an mahay mahinakinika zegny hoe eh! Zao ty misy sa lehilahy zao ty rô mahay mi-sauver hegnindreo tômpiny. Lehilahy zegny izy niala izy nangala pa izy hoe eh! Adisoa za tsy midrika amizegny. Nefa ndraiky lera nisongo za zokin'ny vadiny tary i tsisy nivoa tsisy nivoa mitete zegny. Zao ty nisy tsy haiko navy. Zegny koa anie raha tegna hitako ndraikindraiky mety volagnina aminareo hoe lera anao agnatin'ny situation anao miaraka amin'olo, anao tombé anao mavesatra, c'est là que tu vas voir si l'homme il t'aime ou pas. Ya, fa izy marigny edy koa zegny. Lera anao koa niaraka amin'olo anao navesatra, tampotampoko amin'ny lehilahy igny. Eo anao mahita le vrai visage de l'homme, s'il t'aime ou pas. Ya, lehilahy koa boka niaraka aminao, lera tsy endriky nisy zanaka zay tout va bien, anao koa fa regny navesatra izy nagnano tsy hita. Izy mivolagna aminao, non je ne peux pas. Volagna fa c'est un gars il veut seulement s'amuser. Il cherche pas à se poser. L'amusement de ça. Donc anjaranao viavy zay anao mandiniky karakory mais c'est pas évident quoi. Zegny avy za volagna sanandro eh Zagnahary eh volagniko antsika viavy ty tegna misy fô tsika misy fô be mankatia be atsika c'est vrai. Fa lehilahy oh rô misy mangala onon-drano malaky zahava baka comportement ny vadin'ny zandriny zay vadin'ny zandriny tsy haiko viavy. Izy niaraka niaregny zoky igny navesatra izy fa nangala koegninany izy vao adosoa. Izy tsy nangala izy koa boka izy mba nisy fitiavagna dikan'izay tsy raha nisy fitiavagna. Tsisy fitiavagna izy amle zoky juste isôma le zoky. Fa io tsisy izy koa nisy fitiavagna mbo nahinakinika viavy fa zalahy anao navesatra mavesatra ambagna atsika za solution eh soit raha karakara zegny eh tokony zegny koragna nataony. Fa direct izy mivolagna amy viavy io adosoa. Dikan'izegny lehilahy tsy nankatia izy fa c'est pour amuser. Voilà, amusement sexuel. On peut faire ça même. Ha. Viavy zegny voa mafy volaniko aminareo zegny. Tegna voadona. Voadona izy io amindray zegny raha jiaby vérité jiaby koa miboely vadiny mety possible miala izy fihavanana anany ndraiky zandriny baka c'est clair ravagna. Ça c'est clair et net. Parce que anao navy za maha zandriko za andeha tantara aminao zoky anao zoky va za andeha règle problème ino ma dianao andeha zay boka raha tsy azo andeha règle problème i problème ma tsy mety nikaiegna ma ramosegna amy téléphone allô ah ah karaha zay karakory manareo ty tsy mety nireglegna amy téléphone ny problème zay fa mila obligé nandeha tamy tragnony mama eh Zagnahary kabaro karakory madame be Meva soa maeva Meva ny aty izy mila ny miprofite fô justement lehilahy zay niprofite viavy io fa viavy io zay tafiditra agnatin'le jeu après amindray tsy hainy karakory zao pour s'en sortir parce que izy mavesatra ambina. Ah oui, anao mavesatra amy vadin'ny zandrinao karakory andeha volagnanao zegny karakory. Ya, izy io boka agnatin'ny lohanany hoe tsy haiko ty tanako fo fa le izy miboaka agny. Poko tsy haiko copie collé ny babany. Misy tsy haiko mangala sôran'ny baba rehetra boaka amin'ny lahara jusqu'à boaka jusqu'à amin'ny felambitany. Mbola rendreo fo. Poko tsy haiko igny niboaka bakao avy zandrinao mamangy anao, zahava ny sôran'ny vadiny. Ay. Eo izy mbo mivolagna. Hoy izy. Ndraiky lalitry midriky ay amin'ny vavany. Eo mbo mizana mano. C'est l'enfant à qui? Ah, c'est l'enfant de ton mari. Eh, pardon Seigneur. Rien, zany misy volako aminareo, misy situation inimaginable. Misy situation tsy ampoipoizin-tegna miexiste feky amin'ny donia ty. Comment est-ce possible? Misy olo zay mety hivolagna hoe mora aminao mivolagna eh! Antegna tsy forcegna. Olo koa fa niaraka amin'ny rahavavintegna zay tsy touchegna zegny. Na olo mia ah, zegny raha tsy mety ne. Ze ah, ça ne se fait pas. Na après par exemple ke iza par exemple ke zandrinao zao nisaraka ndraiky vadiny. Amina marin anao nanjary vadiny lehilahy. Aminakahy zegny mbala tsy normal fo. Olo fa navy niarahan'ny zandrinao zay tsy iarahanao. Aminakahy karaha zegny. Ia. Lehilahy maro ka za zao ndeha hiaraka amin'ny olona avy niarahan'ny zandrin-tegna par exemple. Je ne peux pas. Karaha ataony misy olo hitako, han, ireo zegny camarade. Camarade koa saraka amin'olo niarahany igny, le camarade efa araiky viavy koa nisaraka igny, le camarade-ny viavy igny koa zegny magnano relation ndraiky lehilahy igny. Hitanareo normal raha karaha zegny? Za zao ty misy namako ke, za ndraiky le olo iarahako nisaraka ke, camaradeko midriky tragnonakahy isan'andro ndraiky miaraka amin'ny olona avy niarahako, hitako normal zegny. Maro nareo vao fa c'est pas grave, c'est pas grave zegny raha ninebaka fa taloha. Anareo ma karakory loatra ma réflexion nareo ty ma karakory loatra raisonnement nareo ty koa. Ha? Salama alhamdoulilah izato ça va tagnanany comment ça va? Tout doucement fa izy mbola tany mbola atao agnatin'ny mois baka plâtre io. Ya. Karakory ataonareo vogna fa ha olo ex-nakahy tsy raha problème nefa nareo camarade karaha igny. I namanao iny nahay toetry ny lehilahy igny tary izy koa mbola nidrika agny koa tsy azoko anareo amindray fa après amindray nareo mpinamagna iny baka tsy saraka fa lera isaka anao andeha hita nama andeha mangy namanao igny an-tragnonany anao mahita sôran'ny ex-nao. Karakory tsara eh manafo eh ehe kabaro tegna kabaro. Za manokana tsy malahelo izy satria na ny ela mbela agny izy vo tsojoe ahy. Non za ndraiky franchement ouais antegna boka tsy olo za boka tsy olo hoe ya antegna anie afaka mivolagna fa antegna zegny afaka mahay miakinika olo fo na izy misy fahadisovagna karaha zay boka ninakahy fa fahadisovagna anany marigny c'est grave mampahinakinika izy dans le sens hoe izy zegny misy tsy haika ankibo voilà. En plus tsy haiko hambagna. Agny zegny ny mampahinakinika za fa za fotsiny tsy mahinakinika à côté hoe izy nandeha nisôngo igny parce que izy tsy ni-forcer ny vadiny zandriny tagny c'était son choix personnel nandeha nisôngo tagny ary tsy sambany ireo zegny misôngo matetiky. Azonareo koragna? Donc zegny zegny avy eo za mivolagna hoe grave be zegny le histoire. Tegna ny zegny ne loza e, loza, anao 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 zoky sy zandry, zandrinao avy mi-confier aminao fa za misy problème amy vadiko, ampodiko ndraiky résumé faharoe ho an'izay navy tafara koa, olo mpiravavy an, araiky zoky 26 ans araiky viavy 21 ans. Ke araiky roa samy manambady, araiky 21 ans igny mbola jeune igny zegny misy problème amy couple anany nandeha nitaraigna aminy araiky zoky. Araiky zoky nivolagna taminany bon za ndeha koragna amy vadinao agny andeha handamigna anareo io. Donc araiky zoky loatra nandeha nandamigny tsy raha nandeha nandamigny, nandeha nandamigny reo igny nisongo tagny ata vita songondreo izy nody. Izy nody bôka ao izy mivogna amy zandriny c'est bon c'est réglé. Ke rehetra izy nisongo vadiny zandriny igny amindray fa tsisy ty hisongo vadiny antragno. Izy zay mila lehilahy igny fo, mila lehilahy ny zandriny fo misongo izy fa kôfa vadiny antragno mangataka songo izy avy eo fa ah lohako mangagna, kibonakahy marary, za io avy règle, izy mahita vandy fo parce que izy mila raika re fo. Ke problème amindray navy izy mavesatra hambagna izy amy vadiny zandriny. Ke izy amindray nandeha nagnantony vadiny zandriny io, izy mivolagna: "Za io mavesatra e." Karakory i vadiny zandriny ty boka nanasa tagnana izy nivolagna fa non, adosoa tsy haiko fa za tsidrika amizegny. Tsy loza zegny aminareo. Anao misy vady, zandrinao misy vady, fa mahazoaky anao zandrinao navy nagnantogna anao mitaregny problème amy couple anany, parce que anao 25, 26 ans, anao zokizoky par rapport izy, anao mety manana plus de comment dire, plus de, comment je peux dire ça même, de parcours, hein, plus des expériences zegny amy relation. Izy nagnantogna anao azo ok, za ty misy problème amy vady koa, asa afaka arrangenao zay aty, nefa hainao fa anao manambady koa karaha ataony zandrinao manambady, anao misy vady. Non, aza miasa loha anao, za andeha agny, za andeha régler problème io ndraiky vadinao. Donc c'est le mougli de ça même là, les résolutions du problème. Ireo igny tany le framponnement de ça, ireo igny tany nagnano tutututututu vita. Viavy ty nody boaka tany, zandry igny nagnontany izy karakory tany: "C'est bon, tout est réglé, tout est réglé", volagniny tamy zandriny. Bon, zandry igny volagna: "Ça va alors." Donc izy amindray misitriky fo mandeha misongo lehilahy ty araiky zandry igny mandrefo. Qui es-tu, femme? Eh, les femmes, nous les femmes même là, on est qui même? Hey, izy mandrefo araiky zandry izy mandeha misongo vadina igny, misongo vadiny zandriny igny na vadina an-tragno fa tsy amiany araiky zoky io, fa tsisy ty songo vadina an-tragno fa izy mila vadiny zandriny fo songoena. Jusqu'à aujourd'hui kibonavy mavesatra ambagna, mavesatra ambagna loso izy nandeha nilomoay, nandeha nizaha lehilahy ta izy vo amy lehilahy: "Za mavesatra ambagna karakory?" Volany lehilahy: "Tsisy karakory, adosoa tsy haiko, adosoa ro tsy haiko." Lehilahy koa fa nagnano comportement karaha zay, volagna fa anareo igny tsy aminany, anareo tsy sérieux aminany anao izy igny ty somanao fo, fa kofa navy kibo izy vo aminao adosoa. Fa i viavy ty amindray tsy tegna adoso, parce que izy zegny olo soalaha, olo viavy musulman mivavaka be, ah, magnano mivavaka mantsagna, mivavaka riva, vraiment musulman, religion naka tsy mety magnadoso tsaiky. Mais est-ce que c'est ta religion même aussi qui t'a dit d'aller mougou? Pardonne-moi, hein? Pardonne-moi, fa des fois même vaut mieux répondre comme ça, hein. Religion anao musulman mivolagna fa anao zegny tsy mety magnadoso tsaiky, mais est-ce que religion anao nivolagna fa anao mety mandeha mandra amy vadiny zandrinao jusqu'à anao navesatra amy vadiny zandrinao? C'est ça la question, hein. Maman, mes chéris, c'est grave, l'air est grave. Misy raha volako aminareo inimaginable. Anao misy vady an-tragno tranquille io fo avy masaka mikonkono varavarana he zay volako aminareo, chez toi no miexiste misy olo tranquille amy tragnonanao io fo olo fa nagnano fiainana anany ary poko nagnano nahita ex igny ary nimpody amin'ny ex agny koa, nefa zegny ex nipody igny tsy andeha hipody aminao, andeha hisomanao ambadika ry fo androboka fiainagnanao. Mila mailo atsika vaizo revako aby fa maro raha vitan'olombelogno e. Misy anareo zao na nagnano ex, nagnano midry contact taminareo, mivolagna anao mbola tiako après 5 ans, hein, après 5 taogno exnao volagna aminao anao mbola tiako atsika hipody, fôtony fahitany fiainagnanao milaminy. Anao igny ka naregny izy igny ka fônao kodokodokodokodokodokodokodo anao magnano mipody ay nipody ary anao zahavanao fa exnao igny mbola tsisy ata fitiavananao nipodianany iny, fa ora nitadiaviny nanegniny amindray anao niala vadinao an-tragno ary koa ô nanegniny zazagnary ô zegny hoe e za hipody amy ramoseko agny. Anareo miemy moa lehilahy ialanareo io bôka nareo tipody, alors que vous voulez, vous pensez que ces hommes là ils ont votre temps. Nareo miemy fa lehilahy tsipinareo karaha boribory koa zegny leranareo tipody amindreo koa zegny nareo mimpody, han, nefa ndraikindraiky zegny erreur zegny baka amitsika viavy. Anao nagnano erreur amy lehilahy igny, anao niala lehilahy, anao nagnano décision za hiala, parce que anao natoky fa exnao tegna ampody anao igny vraiment nagnampody anao amy fô madio. Anao amindray miala, après amindray hitanao fa ex igny ary mamoreranao tsy nanjary, anao amindray mivolagna fa za ndeha hipody amin'ny vadiko taloha ary. Vadinao taloha mbela anao hiambigna anao, anao mazôvy izy hiambigna anao. Eh, tsy hainareo fa zao ty Zagnahary malaky mamankobo e. Zay publication anakahy agny. Donia ty malamitra ry havako aby e. Ah? Tsy hainareo minamaray olo tsy tianareo mbola mety tavandrainareo minamaray. Donia malamitra ry havako aby. Izy edy zegny. Ha? Zay volako mitandrema fa zo hitanareo raha zay napodipodiko tely. Za nagnavy nagnano challenge ny Black Nadia amin'ny ranany zany ka telo tsy mampihintsagna hanonona antegna fa niteraka tsôta volako za ty mba hagnano challenge ty. Nataoko i challenge igny. Poko za mahita ex naka taloha aroe zay nidry contact aminaka. Ah, tu n'as pas changé hein, tu es belle. Eh! Pardon, pardon, pardon maman. Pardon. Loin de moi Satan. Loin de moi Satan Zagnahary. Azafady. Azafady. Problème nareo ex io boka ndraikindraiky tianareo mahita olo niara-nialanareo io zegny matoe tsisy raha pare ha hoe ke olo anareo zegny tianareo olo iny tsy miova fiainana. Hay! Ary anao koa ny ha mbola henjagna anao aty. Allez! Osoda kaipara ary mbola henjagna. Mbola henjagna anao aty. Eh. On peut faire ça? Hein? Ela jiaby anareo tsy samy tsisy fampikaiky tsisy akory ihany ke. Io fa nahita za mi-challenge ary nandeha nagnabiagna compte hafa koa. Ha? Fôtony compte araiky io fa bloqué baka. Nandeha nagnabiagna compte hafa. Za ty mbola ngômanao ne. Ah, Zagnahary, oh, subhanallah. Wey, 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 wey. Subhanallah. Eh, maman, oh, pardonnez au Seigneur. Oh. Ouh, ouais, za zay tsy haiko tsy moefa. Anareo mefa anareo James Bond 007 mandilitra zay avia. Eh, aza adina fa zay ty fa mama la guerre. Nandalo tamy la guerre tamy vadegna nahita tout noir et blanc jiaby hitanay. Toi tu penses que nianty anao avy eo avec toute la souffrance que j'ai vécu là. Anao magnano petite commentaire de compliment. Ah, anao ty tsy niova. Azala, iny eky azala, iny eky secret-nao toujours. Tic, bloqué. Bloqué. Non, lerantegna mbola célibataire. Ndraikindraiky misy namanareo rigny, anareo nisaraka olo igny célibataire. Tsisy olo, anareo tsy endriky natsiaro. Poko hitanareo fa olo io fa en couple, anareo amindray magnano mitsakara. Maro ex magnano raha zegny. Ireo amin'igny, tsy raha hoe ireo ty pody aminareo. Ireo ty test, est-ce que anao mbola raiky draba tamin'ny fotoagnan'ny relation-nareo tagny igny? Est-ce que viavy ity mbola draba karaha izy taloha sa nagnova izy ty tafara taty? Zay ny raha tsy takatra jerinareo. Etsiko mbeo koa ma olo andeha hidoko draba toute sa vie. Hein? Tsy hainareo dikan'ny l'évolution. Hein? Tout le monde peut évoluer dans sa vie. N'importe quoi. He, azafady ah, azafady shaitany. Midi lavitry za. Ary anao nahay tsara, anao nahay zegny hoe, oh, za mahatsiaro anao, misy lera za tia kaiky anao, misy lera za. Tu anao anao fa agnatin'ny liste noire. Hein? Liste noire. Et puis tu veux quoi? Pardon, atsika olombelogno, faites attention. Za zay mananatra na lehilahy na viavy. Misy ex dangereux volaniko aminareo. Misy ex dangereux. Tianareo koragna zay, tsy tianareo c'est la vérité. Misy ex dangereux. Souvent za tsy d'accord amin'ny lehilahy tsy mangala responsabilité nany par rapport amin'ny la vie de famille. Souvent za tsy d'accord amin'ny lehilahy tsy mangala la responsabilité nany par rapport amin'ny la vie de famille, c'est-à-dire les enfants et la femme, mais araiky ty zaho tsy misy pitié amin'ny viavy ty, misy complètement mangalatra vadin'olo, en plus vadiny zandry, c'est impitoyable aminaka zegny. Punition nahazony, Dieu est grand, ça l'apprendra vraiment. Ouais, après c'est vrai que la situation n'est pas facile hein. Coucou Mohamed Karakoro. Ino ma raha tiavany hipody aminaka? Azavay tsara baka message-nao fa fôkifôky loatra. Na avanao ty kotragna za, fais attention. Voilà. Je veux dire comportement. Oui, j'ai compris. Comportement, les fihetsiky zegny. Oui, c'est vrai que situation est très compliquée. Tegna compliqué ary mora amy tegna zao hivolagna aminany hoe aleo afosa, parce que izy mivolagna fa rehetra izy mavesatra, izy tsy tafandraliny zay raha nambarany. Izy tsy tafandraliny, izy mandiniky zo izy zegny mitomoagny, tsy malany haniny. Donc au lieu qu'antegna misofra karaha zegny na ino tsy ambarany vérité, de toute façon vérité tsy maintsy misy conséquence. Donc il vaut mieux dire vérité: ah, za ty nagnara karaha zegny e, io zandrinao hein. Izy koa izy meloko aminao, aza maizagna tsigny, ça se comprend, parce que c'est une trahison de haut niveau. On peut pas coucher avec le mari de sa sœur comme ça. On peut pas, on peut pas. Non, vondreko anao mais non, za surtout satria anao zao nahay ny avancé, anao zao nahay tsara anao teo. Non, le fait que ouais, peut-être za teo dindery be aminany, parce que za koa boka volako aminareo mankatia olo. Za zay tegna mankatia amy fo e, à 100%, 100% zay fonaka amiako. Le problème zegny, misy lehilahy ataonao fihetsiky karaha igny zegny izy io zay ka le alaindreo fa karaha hoe anao zegny fa tsisy lehilahy ho hitanao eky ambadika any, fa amberandreo fa anao zegny hoe karaha hoe ty tsisy lehilahy ty anany koa tsy za fo. Misy zay lehilahy mitondra zegny amy lafiny karaha zegny, nefa tsy haindreo fa fitiavan-tegna rô agnaboahan-tegna. Antegna zay tsy afaka agnaboaka fitiavana 50%, tsy maintsy aboakanao le 100%. De après amindray ireo ny magnano bêtise mampiala antegna, antegna miala, parce que io tsy raha viavy jiaby miaccepte bêtise-ndreo io, tsy raha viavy jiaby miaccepte ke anao misy viavy telo efatra ambadika ary. Donc antegna miala igny amina maray amindray rô manegny koa anao mipodiana eh. Pardon, zava fotsy alaindrinaka amy Black Nadia igny zany katelo tsy mampihintsina fa faut pas venir me chercher ici. Voilà, là où je suis là, j'ai rien demandé. Je ty problème zao amy donia ty fa maro misy olo misy olo karaha igny maregny ex-ndreo magnano compliment ireo zegny tsy tafipetraka fô jiaby ao kabom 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 kabom. Olo fa ex-ntegna zay koa ny olo navy niarahantegna bôkô nisarantegna zay ny koragna nambarako anareo olo za navy naregny viavy nivolagna ex-naka niarako izy nanjary karaha anadako izy, bôkô izy nanjary karaha confident-naka. Comment est-ce possible olo navy niarahanao nanjary anadainao amy fotoagna zo ty, abôkô nanjary olo mety tantarainao secret-nao jiaby? Je peux pas faire ça. Quelqu'un que je mugu ne peut pas être mon frère, je suis désolée. Zegny aminaka, chacun mahita raisonnement nany amy raha karaha zay, fa aminaka ex, c'est une ex, c'est un ex, ça s'arrête là. Fa ex-naka tsy possible andeha anjary karaha anadako, abôkô ke andeha confieko fiainana anaka jiaby ava izo heny misy problème za mikaiky izy mitantara misy zegny za. Non, nagnino lera izy ex, lera izy mbola tsy ex-naka tsy izy nitantareko raha jiaby? Ah, lera izy tsendriky ex-naka tary sofininany tsy tia mitandregny za, ke lera zay efa nisaraka izy magnano ty tandregny za. Moi tsy marigny zegny. Navy nisy viavy reniko nivolagna zegny ex-nakao izy nanjary karaha anadako amizao fotoana izao. Ireo miaraka mandeha restaurant, ireo miboaka, ireo zegny le raha mandalo amy fiainana anazy zegny nanjary confidente nazy zegny le ex-nany io, tantareny fiainana anany jiaby. Nefa ndraiky le anareo fivadiany tary, le raha volagninao aminany i tsy mitandregny anao. Zo amindraiky ny anao fa ex-nany izy magnano ty tandregna moa azafady. Tsy marigny zegny, tsy marigny aminaka. Olo navy niarako tsy manjary anadahiko. Jamais de la vie. Ya. Jamais de la vie, tsy possible manjary anadahiko. Zegny dôko ex niova fo. Maro koa raha hita e. Ambesanareo tantaraiko raha zay hitako vraiment raha io. Hitanao Mohamed, raha ni-partager-nao taminakahy izy io fa hitako rehetra fa ela. Izy io tsy sambany viavy voaziny fa za niany mba nambara ela eto. Anareo ô, atsika viavy ty oy. Ino ma problème tsika koa fa mandeha concert ty ma tsy mety mipetraka tany araiky agnatin'ny concert ao? An? Misy histoire ny viavy zay nagnano la une de journaux jusqu'à tamin'ny télé naboakandreo. Izy nandeha concert na star ireo star aby io an, nandeha nizaha concert ny star malaza ireo international aby io, izy ndraiky vadiny vadiagna 7 taogno. Anao ndraiky na avy amin'ny concert agny anao mandeha manonga amin'ny estrade ary anao magnotrognotro lavatenao amin'ny bangalany artiste igny, adignanao vadinao mizaha anao io. Regarde-moi ça. À cause de ça, tu as quitté une relation de 7 ans. Ton mari t'a laissé tomber. Hein? Nefa le l'artiste mihira igny tsy miraharaha anao feky. Anao iny ndraiky manonga ary, anao magnoitra amin'ny raha igny io, katrin, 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 katrin. Ah! Io marigny sambola amy raha vitany fa ty kabaro. Ty kabaro. Izy igny fa hitako Mohamed. Fa misy aroeroe rô nagnano izy igny. Aroeroe. Araiky tamin'ny artiste taiky. Araiky amindray tamy Rema igny. Abôkô araiky tamin'ny Omalais. Fa telo feky viavy nagnano karaha igny tamy France teto. Han? Dia nareo andeha concert nareo dia araiky ndraiky vadinareo adignanareo manareo en couple. Vous pensez que nareo mandeha concert anareo zegny en couple, vous faites comme vous voulez en fait. Aia hitanareo raha anareo mbola nisy chance nahazo lehilahy nisy jery, fa izy koa lehilahy nahirana izy nanonga amin'ny estrade anao nipopopopony teo ni-régler teo contre kabaro, fa lehilahy izy ni garde calme. Non, c'est grave quand même. Zegny avy za volana tsy haiko karakory fandinihan'olo andeha za concert zegny. Anao afaka mety manonga amin'ny estrade anao mitsinjaka, fa anao tsy obligé andeha moitsimoitsy amin'ny kabaron'ny lehilahy io, vadinao io, anao dia raiky ndraiky vadinao. Aby koa anao tsy olo célibat. Zegny koa ny volaniko, izy koa mbola tia hagnano raha kabokabaro karaha zegny, midokoa célibataire. Fa vie de couple io tsy forcé. Io tsy forcé, personne vous a forcé à être en couple. Fa antegna koa fa mi-couple zegny, fa misy raha mety atao, misy raha tsy mety atao. Anao za zao ty ke, andeha za concert za, ah, par exemple zao artiste Chris Brown misômaky, za zao andeha za artiste Chris Brown ke, za nonga amin'ny estrade ary, agnoitrognotro lavatenaka, colleko amin'ny patalon-nany io, vadiko io mizaha za. Karakory atsika viavy ty? Za chapeau eky e. Tegna za chapeau. Za choqué. Za fa zao ty, tsy haiko viavy ty nialany vadiny. Mangala baraka baka zay. Vadiagnanareo 7 ans l'os en l'air pour une histoire d'une nuit, d'une soirée. Nefa chanteur antsinjanao tsy miraharahanao feky. Voilà. Tsy miraharahanao feky. Igny olo navy nampisoma izy mandeha ramasser ny volanany izy mandeha. Vous connaissez pas encore les artistes internationaux. Reo magnova viavy karaha magnova lambandreo, karaha magnova akanjondreo reo magnova viavy. Anao navy anao tu veux jouer l'intéressé. Anao magnoitra tan vadinao eo mizahanao, caméra jiaby mi-filme. Non, ça ne se fait pas. E Zagnahary e. Koa boka antegna koa fa hain-tegna tsy hodignin-tegna, tsy andeha hanonga agnabo ary andeha hagnotrognotro amin'olo igny sitra aza nandeha agny foeky. Manjary jour ty anao nialan'ny vadinao nefa ndraiky artiste io tsy angalanao vady. Ah, eo amindray anao vie de couple 7 ans sont, hein, partis en fumée comme ça. Non, atsika zegny za zegny raha juste fôtony maromaro zegny zo ndraikindraiky zegny hitako mielagna ataony viavy marigny, fa marigny ndraiky anao afaka manonga amin'ny estrade, mais misy raha zegny anao koa zegny fa en couple, misy raha zegny mety ataonao anao manonga amin'ny estrade amin'ny artiste, même anao na célibataire, tsy raha jiaby zegny mety atao amin'ny artiste ary e. Vraiment zegny avy za volagna aminareo, manambady artiste lehilahy tsy mora. Karaha ataoko ty, merci Zagnahary fo za tsy manambady artiste, fa manambady artiste tsy mora. Ireo viavy mitilitiligny jiaby boaka hagny ireo mikôly vadinao io, ao ny magnoitry io katrakatra. Antegna tolo be farahy. C'est pas la peine. Mbilafo za tsy natao Zagnahary nanambady artiste. Ha! Io volaniko aminao, tsy mora manambady artiste. Tsy mora anao manambady roa io. Tsy mila melomeloko pour rien. Tsy anao azona AVC malaky. Direct AVC ou crise cardiaque. Ajotso aloha glacé. Voilà, anao tranquille. Ha! He! Anareo manonga reny, anareo magnoitronoitry. Reo tsy raha hoe ke agniliky anareo karaha igny. Halany lehilahy baka anao tanàna io. Eo amindray anao magnoitraka ndraiky mandeha que ba ino. Vadiny igny mizaha izy karaha igny. Alô fo. Alô fo. Fa roe telo e. Fa roe telo reo mandalo amy situation nialany vadindreo. Mbola misy magnano fo. Anao nandeha agny avec ton mari. Anao tsy nandeha seul. Hein? Ia, tegna zegny madasatia. Io boka hitan'ny lehilahy io fa viavy io tsy pare e. Comportement anazy zay tsy hoe tsy pare karakory, antegna tsy mahay viavy fa le comportement ataonao ankilany vadinao, nareo olo dia raiky nandeha nizaha concert, ça ne suffit pas. Coucou Rita Vel, ça va, ma chérie? Zegny avy za mivolagna hoe raha ka fa nandalo amin'ny réseaux sociaux boka ho bakenareo mivolagna izy, anareo magnaboaka vavanareo, nareo mivolagna. Zay eto koa mba mivolagna. Ala, karakory atsika ty e? Za zo ty andeha concert par exemple, andeha zaha azovy edy mety ataoko e. Andeha zaha azovy edy artiste gasy, mba artiste gasy eny mba volagnitsika fa tsy artiste internationaux fa azao ma chanteur raiky mety tohontsika eto. Ah, za zo ka andeha zaha, je sais pas qui est. Qui même un peu. Eh, azovy. Azovy mety tohontsika eto. Za zo andeha zaha concert ny azovy araiky igny mihira igny. Eh, misy chanteur raiky tiako be hiranany. Ah, niala amy lohanaka raiky igny e. Azao mihira zigny e. Misy chanteur gasy araiky zay tiako be hiranany maromaro be. Eh, adiako tout de suite agnarany. Tsara be hiranany, misy hiranany telo efatra zay tiako be zay. Karaha rasirasta zay izy, malandilandy zay. Azovy. Oh, Zagnahary ô lay e. Nafaka amy lohanakahy nefa artiste magnisana ankafiziko be. Non, tsy TJ araiky igny. Ino hiranana araiky mpanjakan'ny foko igny? Mpanjakan'ny foko. Azovy. Nadignako. Azovy, azovy zegny e. Ambesa zavako izy koa hitako ambesa. Amy telefaoninaka ato misy izy. Azovy. Ambesa anareo. Paris, non, iny baka vadibe igny, reste vadibe. Misy araiky zay. Rotsy merci là-bas, Tiffany Ashley. Rotsy. Eh, pardonnez, hein, mais j'aime bien ces chansons. Hein. En plus, parole niranany toujours tsara. Za olo mitandregny parole baka ka fa amy la musique. Parole nany toujours tsara. Rotsy, merci Fleur d'Ankaragna, merci Tiffany. Za zoky andeha za concert Rotsy ke. Za andeha nonga aminany ary. Agnosignosegnina aminy raha anany io atan za dia raiky amy vadiko. Ça ne se fait pas. Aia respect-nao vadinao amy raha karaha igny? Déjà anao tsy magnaja vadinao, anao tsy magnaja tegnanao. Parce que vadinao présent eo mizahanao. Izy io koa tsy lehilahy jiaby tiandreo mahita vadindreo mandeha miosiosy amin'olo ary hoe. Misy lehilahy afaka mi-comprendre, bon, c'est pas grave, c'est une soirée de concert et tout, tsisy problème. Fa zay tsy lehilahy jiaby andeha andiniky raisonnement karaha zay. Misy lehilahy mivolagna aminao, anao madala. Ino raha ataonao io nino? Anao navaty anao toute seule. Latsaka amindray baka maly. Mo zafady, tsy concert andeha androbatako relation nakahy. Misy olo zo ty agnatin'ny 7 taogno relation ndreo robatindreo question nahita lehilahy tiandreo mpihira regny andra raiky. Ary olo mpihira egny amindray anao nisarabady izy tsy angalanao. Mad Max koa tiako hiranany. Reo boka olo mahay mihira baka olo tiako zay le parole mivolagna raha. Voilà, Mad Max koa tiako hiranany, Rotsy koa j'aime bien, abakô Rimka, Rimka koa tsara koa hiranany koa. Voilà, za ndraiky tsy de maro, Liko Kininiky que j'aime bien aussi. Fa maromaro baka ro avaizo, Iry Paris, Vadibe reste Vadibe, azovy koa, he, navanareo artiste aby ty niany e. Misy artiste araiky zay koa tsy ratsy koa fa je sais plus. Mbola ho avy eo fô. Ngiatako Solofotsy koa tiako be hiranazy. Après TJ, j'aime bien aussi, pas mal. Rô zao boka asa tafarafara anjary jeune jeune fo e, jeune jeune chanteur aby ty hoe. Fa en tout cas ndraiky zegny hirandreo vraiment au top hein, voilà. Après izy volaniko aminareo zay raha c'est juste un exemple, mais quand même c'est grave. Han? Olo igny mody amy tany misy izy agny anao ndraiky nisarabady. Karakory fahitanareo raha karaha zay? Non, za kajo donia ty ry avako aby. Donia ty za kajo. Ah, Docteur Love. Oui, Docteur Love hitako nisama tamin'ny gymnase tamin'ny 2023, tamin'ny niaraka Ayrton Semena. Vraiment, c'était bien. Za tary zany za. Il chante bien aussi, hein. Même Dead Love, j'aime bien aussi. Ny tegna nitandrignesako ambarako anareo zegny amy tragnonaka, tsy artiste jiaby hitanareo ke tandrignesako zegny. C'est rare. Za de temps en temps za mitandregny Tence Mena, de temps en temps za mitandregny Black Nadia. Ça dépend du rythme aussi, voilà, raha jiaby zegny. Et puis za koa tia Gomala, donc za tia Kakabe Gino, voilà, the best. Za terany Kakabe Gino, ah, j'aime trop ses chansons. Za koa tia ndraikindraiky misy hirany Jerry Marcos koa izy folafolo ka izy tsara tiako tandrignesana. Après azovy koa. Wawa, Wawa, on n'en parle pas. Wawa, c'est oh. Fa hainareo toujours mampihetsika apotsonay aty, donc c'est normal, c'est logique antegna toujours mitandregny Maître Konka. Après za tia mitandregny hirany, ah, maro baka rô niboaka aby ty e, ah, fa tsy voatorona aby rô ty fa tsy azova ty azova ry. Zao misy araiky zay ato, ambesa ampitandresiko anareo ato, ambesa. Misy araiky zay ato tsara hoe, attendez, on va voir. Eh, c'est qui chante même? Attendez. Mad Max fa nivolaniko teo, moi j'aime bien Mad Max aussi. Mad Max. Azovy koa. Attends. Anatal. Anatal aussi j'aime bien. Tiako e koa hiranana araiky Leo. Igny tiako igny. Igny koa tiako. Maromaro fe koa ny chanteur vaovao zo e. Tegna marigny. C'est pas mal. Voilà. Ke tsy koragna mandeha ry avako aby fa zay avy zavo aminareo chez toi no miexiste. Tegna hoe miexiste fa tsy koa tsy zay tsy normal quoi. Tegna tsy normal.